Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, dia mbola ankafaliana indray ary amin'ity anio ity no anolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka. Ao anatin'izay 3 andro manaraka izay dia ny maripana ambony indrindra no somary ahitana fidinana somary misongadina amin'iny ilana atsinanan'ny afovoantany manontolo iny raha ho an'ny rahampitso manokana. Aorianan'izay kosa dia hiakatra tsikelikely izay maripana ambony indrindra izay ho an'ny afovoantany sy ny atsinanan'ny nosy ary misongadina kokoa ny fiakarana any amin'ny manodidina ny sabotsy any ho any. Hojerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany ny mety toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina izany dia misy aloha ny orana tandrifin-drahona aty amin'ny faritra atsinanana, farany atsimon'ny faritra Analanjirofo, tapany atsimon'ny Alaotra Mangoro ary mahazo an'ny Vatovavy iny. Ankoatra izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Tolakandro kosa indray dia mbola mitoetra hatrany aloha ny orana amin'ny ankapobeny aty amin'ny morontsiraka afovoany atsinanan'ny nosy, izany hoe tapany atsimon'ny Analanjirofo, faritra atsinanana, Vatovavy, Fitovinany, somary mipaka aty amin'ny ilana atsinanan'ny Alaotra Mangoro aty. Misy tandrifin-drahona miserana ny alina aty amin'ny atitan'ny Bongolava, Vakinakaratra ary dia aty amin'ny Andrivazo aty. Ny ankoatr'izay kosa dia somary mibahan-toerana ny masoandro mibaliaka. Ho an'ny vinavina mahakasika ny maripana kosa indray dia manodidina ny 22 ka hatramin'ny 24 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoantany. Raha toa ka 28 ka hatramin'ny 29 eo ny morontsiraka atsinanana, 27 ka hatramin'ny 31 ny morontsiraka andrefana, 35 degré celsius kosa ny mafana indrindra manerana ny nosy dia any Antsohihy sy Mahajanga no ahitana izay. Toy antsika izay toetry ny andro izay ho an'ny tontolo andron'ny zoma, indrindra moa fa ny tolakandro izany no ahitana an'ity orana tandrifindrahona ity dia ny aty amin'ny Analanjirofo sy ny faritra atsinanana ary ny alina izy ho an'ny Antanimelaky, Miandrivazo, Bongolava, farany andrefan'ny Vakinakaratra hatrany. Ankoatra izay moa dia mifandimby hatrany aloha ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'ny zoma dia manodidina ny 24 ka hatramin'ny 25 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoantany, 27 ka hatramin'ny 28 eo ny morontsiraka atsinanana ary 27 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Mbola 35 aloha ny mafana indrindra manerana ny nosy ho an'ny zoma dia any Maevatanàna, Mahajanga ary mahatratra 36 any Antsohihy any. Amaranantsika an'izay toetry ny andro izay kosa dia ho an'ny sabotsy dia amin'ny ankapobeny somary mandrahondrahona amin'ny vao maraina aty amin'ny afovoantany rehetrarehetra iny, fa ny ankoatr'izay fandimby kosa ny rahona sy ny masoandro. Raha mahakasika ny tolakandro ho an'izay toetry ny andro izay ihany dia ny masoandro mibaliaka aloha no tena ban-toerana ary ny maripana dia manodidina ny 26 degré celsius ny aty amin'ny afovoantany mafana indrindra, 25 ka hatramin'ny 29 ny morontsiraka atsinanana, 27 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra kosa dia 36 degré celsius indray aty Maevatanàna sy Mahajanga aty ary toka 35 any Antsohihy any. Dia izay indray ny toetry ny andro. Mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany dia amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.